ho aminareny ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Alahady 10 Desambra 2022. Misaotra ny Tompo sika riavana fanome ny volana vaovao indray, ny volana Desambra. Ary dia aloha hevitra vaovao ihany koa no banjintsika manerana ny sahany FJKM amin'izany. Minoa fifaliana ao amin'ny Tompo. Ko amin'ity Alahady voalohan'ny volana ary faharoan'ny adventy ity dia arakalazan'Andriamanitra sika na aiza misy antsika. Andeha ritsangana sika isaotra sy iderin'Andriamanitra amin'ny fiarahantsika mideran'ny Tompo amin'ny Salamo 5:20. Salamo 5:20 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 5. Amin'ny anaran'i Jesosy. Avia, aoka isika io an'i Jehova, aoka isika no fifaliana ho amin'ny vatolahy famonjenantsika, aoka keo anatrehany amin'ny fiterana isika, aoka no fifaliana ho azy amin'ny fihirana isika, fa Andriamanitra lehibe Jehova, ary mpanjaka lehibe ambony Andriamanitra rehetra izy. Eo an-tany ny fitoerany lalina amin'ny tany, ary azy ny tendrombohitra avo, azy ny ranomasina, fa izy nanao azy, ary ny tany maina dia ny firomon'ny tanany. Amen. Ry Andriamanitra ray loharano fifaliano, manatonao eto anatrehany seza fiandrinanao zahay, ary miondrika maloana ny fahalebiazanao. Tsara ianao sady mpanao ny tsara, atolotra ianao ny idera, ny laza, ny saotra, ary ny voninahitra manak'izay, fa miendrika ianao. Tsy misy Andriamanitra tahaka anao amin'ny fahalebiazana sy ny fahendrena ary ny fahamasinana. Faly izay manana anao, le Andriamanitra tianay koa, ary nanome ny zanakao isolo vonanay. Nisaotra n'ity andro an'ity, fa tsy toy izao tokoa izay mpanomponao, raha sy teo ny fahasoavanao. Nisaotra anao tonga ao ananatrika mame voninahitra izao fiaraha-mivavaka izao. Nisaotra fa mbola velonaina izahay, ary afaka mideranao. Ko atario amin'ny alalan'ny fananao masina izahay, mba hino sy hiaina ny fifaliana ao aminao, ary rehetra atao eto anie ho voninahitra rery ihany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay. Amen. Ry havana malala, ny Andriamanitsika dia Andriamanitra velona sady miteny amintsika mandrakariva. Koa eno am-panajana ny teny manambara ny sitrapony izay tia ny iainana sy velomantsika. Fa voasoratra hoe, ry malala,
azagaga noho ny fizantoetra mamay izay mahazo anareo ho fitsapan-toetra, ary aza atao zavatra mahagaga manjoa anareo izany, fa araka ny imbonanao fijaliana amin'i Kristy dia mifalia mba hiravoravonareo indrindra amin'ny fisehoan'ny voninahiny koa. Amen. Sambatra ny maintsy lalana izay mandeha araka lalàny Jehova, sambatra izay mitandrina ny teny vavolombelony ka mitady azy amin'ny fony rehetra. Amen. Andriamanitro, eno ny fonay manondrika ny lohanay mibebaka aminao, mangina izahay, menatra anao, manaiky izay fa tsy nay nitondra ny tenanay araka ny sitraponao, malona ny fizantoetra sy ny fanenjehana samihafa atrehinay. Koa dia mifona Tompo, mangataka famelana avy aminao. Vonona izay ny tafy, koa fen'olona fifaliana avy aminao izahay, raha eo. Mba hitsikinay sy ravoravonaina dia anatin'ny fahoriana aza homendrika ny lampanao. Mivavaka fifonanay dia angatanay sy ataonay aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Amen.
ry havana malala ho antsika izay mbebaka marina tokoa ny andriamanitra ivavahantsika dia mpamindra fosy mpamela heloka koa raha iso am-pitsanganana am-pifaliana ny famela-keloka omeny tompo antsika. Fa voasoratra hoe hoeny tompo ndray mpimasomonja na fizoko anao fa minindra fo lehibe koso anampodiko anao tamin'ny firehetan'ny fatezerako nanafianako ny tavaka taminao ndray mpimasomonja fa mifamindram-po kosa no amindrako fo aminao o Jehova mpanavitra anao. Voavela ny elokao no ny anarany masina miderany tompo. Sambatra ny olona izay voavelany sy voasarona faokana sambatra ny olona izay tsy zay izay voaleka ary tsy misy fitarany fanany. Amen. Ry havana malala satria voavelan'ny helontsika dia andehala mahafofontsika an'Andriamanitra amin'ny fiarahantsika manambara ny fanehim-pona apôstôlika izay raisantsika fiangonana masina maneran'izao tontolo izao manao hoe ho mariky ny fifaliantsika no ny famelan-keloka no menantsika ry havana dia andeha hanavao ny falohan-tenantsika isika amin'ny alalan'ny rakitra koa eo mpanatanterahana izany sy eo tanterahan'ny dekona dia ataontsika ny salamo 700.
tonga eo amin'ny fotoana izay ankalazana ny ten'Andriamanitra riavana ka ny 10 minitra ny sekoly Alahady any tanora sy ny ankizy no hanombohantsika izany. Hitsangana izy ireo ka ny hira 7:7 ataontsika. Miarabantsika amin'ny anaran'i Jesosy ho amintsika neny fiadanana. Iarivavaka sika. Misaotra Tompo noho izao fotoana sarobidy Minoa anay izao. Fanahy masonao, ampahirato ny masonay ahitanay zava-mahagaga ao amin'ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Iaripetraka ianareo. Minoa ny fifaliana ao amin'ny Tompo. Zany indray ny lohahevitra amin'ity volana Desambra ity rakizy. Arak'izany, ny andeha sokafantsika ny Baiboly ao amin'ny epistily ho an'ny Filipiana 4 ka ny 4a. Filipiana 4 4a, izay ataoko fefahintsika tsy hanjery tsara io. Iaraka makisika amin'ny anaran'i Jesosy. Mifaly mandakariva amin'ny Tompo. Amen. Nisy mpivady tanora somary sahirana indray andro. Samy nieritreritra izy ireo hanao fanomezana na kadô hifanolorana rehefa krismasy. Rangamo nahita ny volon-dramatoa lava sady tsara, kanefa rehefa miogo izy dia sahirana fa tsy manana ireny fitanam-boly ireny, na hoe pince crabe ianareo ankehitriny. Ka tapaka ny heviny fa hividy pince crabe mba hifalian'ny vadina. Ramatoa koa nahita fa sahirana ny rangahy rehefa ampiasa ilay famataranandro ananany, fa tsy nisy rojo intsony fa tapaka. Noraisiny ny hevitra fa hividy rojo famataranandro izy atao fanomezana hifalian'ny vadina. Inona moa ry havana no ambaran'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Filipiana 4:4 tapany A? Amen. Tonga ary ny krismasy hifanolorana ilay fanomezana. Nosokafana ny andrangahy, rojo famataranandro tena tsara. Nosokafana ny andramatoa, pince crabe mahafinaritra. Ifampijery izy roa dia faly. Kanefa tsy feno zany hafaliana zany, satria ilay famataranandro asiana ilay rojo efa namidiny rangahy ny vidianana ilay pince crabe ho an'ny vadiny. Ary ilay volo lavabe andramatoa notapahiny dia nasiany boneka tsy hitany rangahy, ary namidiny ilay volo tapaka ny hividianany an'ilay rojo. Rakizy ry havana malalo amin'ny Tompo, ny fifaliana dia tokony ho feno sy tanteraka rehefa atolotra tamin'ny fitiavana ny fanomezana. Ka na dia tsy afaka nampiasan'ny mpandray azy ary araky ny tokony ho izy, izany
dia tokony hifaly amin'ny zavatra rehetra sy amin'ny fotoana rehetra isika. Minoa ary fefa nanolotra fanomezana antsika koa Andriamanitra dia i Jesosy Kristy mpamonjy antsika amin'ny fahasairana rehetra, ary izy ilay nitondra fifaliana mandrakariva ao anatintsika, fanomezana tsy mahadiso fanantenana ho antsika, fanomeza tsarobidy omen'Andriamanitra ho an'izao tontolo izao izany. Andao ary hoe averintsika amin'ny finoana miaraka tsara ilay tenin'Andriamanitra amin'ny Filipiana 4:7-8 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe amen. Dia rivavako sikany dia averinareo izay tononiko. Jesosy misaotra anao zahay nohony ny fifaliana nentinao ho anay. Ampahirezy zahay amin'ny fanahinao masina, iaina sy izara izany fifaliana izany amin'ny hafa-koa. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Teo an'Andriamanitra iray ny voninahitra. Amen. Ataontsika dira voalara dia ireo sy rompon'Andriamanitra hitaribavaka sy hamaka ny tenin'Andriamanitra. Melohany amakina ny soratra masina ndia isika hiaraka hivavaka. Ry Tompo mpanasoa mpamerina anay eo dia raina tsy ankalazaina ny anaranao masina. Ankehitriny vakiana aminay ny teny mirakitra ny sitraponao, ilay fanely manazava ny lalanay. Ireo mpanomponao amaky izany aoka ho feno ny fanahy atotosan' izany, ary ny voasitrao raha anambara ny afatrao tendreo ny molony ahaizany mampita ny tena afatrao. Amin'ny anaran'i Jesosy ilay loharanom-pitiavana. Amen. Amaky sy haino ny teny soratra masina antsika ry havana. Izany dia ho hitantsika ao amin'ny bokin'ny Samuela voalohany 2 hovakiana ny 1 ka hatramin'ny 5. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ana nivavaka ka nanao hoe ny foko ravoravo amin'ny Jehova, ny tandroko voasandratra amin'ny Jehova, ny vavako misokatra amaly ny fahavaloko, fa mifaly amin'ny famonjenao aho. Tsy misy masina tahaka an'i Jehova, fa tsy misy afa-tsy anao, ary tsy misy vatolampy tahaka an'Andriamantsika. Aza dia mahery miteny avinavina, ary aoka tsy aloaka ny vavanareo ny firehareana, fa Jehova no Andriamanitry ny fahalalana, ary izy no mandanja ny asa. Tapaka ny tsipikan'ny olo-mahery, ary izay mila horeraka dia sikinana hery. Mikarama mofo ny voky,
ary mianina kosa ny nona, ny momba miteraka fito ary miamalemy kosa ny maroanaka. Amen. Filazantsara nosoratan'i Lioka, toko voalohany, 9:20 ka hatramin'ny 5:20. Lioka, toko voalohany, 9:20 ka hatramin'ny 5:20. Rehefa hita dia vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Zakaria tamin'ilay anjely, inona no ahafantarako izany? Fa izaho efa antitra, ary efa antitra koa ny vadiko. Ary ilay anjely namaly ka nanao taminy hoe, izaho no Gabriela, izay mitsangana eo anatrehan'Andriamanitra, ary ny rahana hiteny aminao aho ka ilaza aminao izany teny mahafaly izany. Koa indro, homona ianao fa tsy hahay miteny ambara-patonga ny andro isehoany izany zavatra izany. Ho valiny tsy ninonao ny teniko izay ho tanteraka amin'ny fotoany. Ary ny olona dia niandra ny Zakaria ka gaga no izy naharitra ela tao an-tempoly. Kanjo, rehefa nivoaka izy, dia tsy say na hainy teny taminy. Ary dia fantatry ny olona fa efa nahita fahitana tao amin'ny tempoly izy. Ary izy nanao baiky ny mona taminy, ary dia mbola mona ihany. Ary efa tapitra ny andro nanaovany Fanompoampivavahana, dia lasa ny tany an-tranony izy. Ary taorian'izany andro izany dia itejaza Elizabeta vadiny, dia nihery 5 volana izy ka nanao hoe, izao no nataon'ny Tompo tamiko tamin'ny andro izay nitsinjovany ahafatondro maso ahy amin'olona. Amen. Epistily ho an'ny Filipianina. Filipianina toko 4, 7 ka hatramin'ny 7. Amin'ny anaran'i Jesosy, mifalia mandrakariva amin'ny Tompo, hoy izao indray mifalia. Aoka ho fantatry ny olona rehetra ny fandeferanareo. Efa mbiakaiky ny Tompo, aza manay na inona, fa aoka ny fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Kristy Jesosy. Farany rahalahy, na inona marina, na inona manakaja, na inona mahitsy, na inona madio, na inona mateoty, na inona tsara laza, raha misy antsara-panahy ary raha misy dera dia hevero izany. Ataovy izay efa nianaranareo sy efa noraisinareo ary efa renareo sy efa hitanareo tampoka, ary ho aminareo ny Andriamanitra ny fiadanana. Amen. Ray masino, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry avina malala ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana, indrindra ny fanomeza amin'ny fanamasina mitarika antsika. Araka nefa nambara tamintsika teny am-piandohana, dia loha hevitra vaovao indray no bandintsika amin'ity volana Desambra ity dia ny hoe minoa ny fifaliana ao amin'ny Tompo. Tarehan'ny Tompo isika fiangonana ry havana amin'izao volana farany amin'ny taona izao, hijery manokana ny amin'ny fifaliana, indrindra handalo ny Krismasy ny faran'ny taona tsy ho ela isika. Anankiray amin'izay tokony anamarika antsika kristianina ny fifaliana,
ary ny sohatra masina mihitsy aza no mandrisika atsika anana an'izany. Santionany ny teny malaza nambaran'i Paoly tamin'ny kristianina tao Filipi, mifalia mandrakariva vao amin'ny tompo, hoy izao indray mifalia. Filipianina 4:1-4. Tsy amin'ny fety aman-danonana ihany ny tokony anehoany izany fifaliana izany, fa na dia ao anatin'ny fahoriana koa aza. Dia hoy ihany Paoly revana tamin'ny kristianina tao Roma, ary tsy izany ihany fa aoka isika hifaly amin'ny fahoriana aza, satria fantatsika fa ny fahoriana mahatonga faharetana. Koa ny ten'Andriamanitra revana akana hafatra tsara ho antsika anio, dia izay voarakitra amin'ny Samuela 2:2-5 fisaorana nataony hiana, satria novalian'Andriamanitra vavaka isika niteraka zazalahy i Samuela. Karazana salamo revana ity tononkiro ity, ary anisan'ny tononkalo tsara indrindra amin'ny testamenta taloha, ka nomeny mpandinika sotra masina sasany narana hoe ny tononkira malaza ny testamenta taloha. Iny indray riavana no afatra tsara hoanao amin'izany. Indreto misy afatra telo ny raisina tamin'izany fisaorany hany izany menanao. Ny famonjen'Andriamanitra mitondra fifaliana, ny fitonan'Andriamanitra no mitondra fifaliana, ny herin'Andriamanitra no mitondra fifaliana. Andery riavana no raisika tsiraray izany. Ny famonjen'Andriamanitra no mitondra fifaliana. Hoy ny voalazo ny 1:1 riavana, ny foko ravoravo amin'ny Jehova, fa mifaly amin'ny famonjenao. Araka voasoratra ao amin'ny 1 dia momba ihany, fa ny rafiny nananjanaka maro, nefa izy ny tiany vadiny kokoa. Nalahelo any, nanosory azy mafy ny rafiny, inona ny nataony? Nalahelo fanahy indrindra ihany, ka nivavaka tamin'i Jehova, ka nitomany dia nitomany, ary nivoady izy ka nanao hoe, Jehova tompo maro, raha mba hitsinjo tokoa ny alahelo ny ankizivavinao ianao, ka tsy aro ahy ary tsy hanadiny ny ankizivavinao, fa nome azy zazalahy dia omeko an Jehova kosa izy amin'ny andro rehetra iainany. Novalian'Andriamanitra vavaka ianaka lohabolana hoe mifaly amin'ny famonjenao aho. Mitondra hafaliana ho azy riavana amin'ny famonjen'Andriamanitra, ka novakiana teo koa ny hoe ny vavako izy misokatra maliny fahavaloko. Izany hoe manana havaly amin'izay ao ankehitriny, malohana ny fanaratsiana ataon'ny rafivaviko, ka faly aho izy satria novonjenao. Riavana malala, miseho amin'ny toejavatra samy hafa iainantsika ny nanjoany ihany. Be ny mpanenjika, ny mpanaratsy, ny mpaneso, izao no afatra menanao. Mitokana manatin'Andriamanitra mivavaka, mifady anina, miresaka aminy, mameraka ny adinao amin'Andriamanitra, fa hovonjeny ianao, ary izany famonjeny izany no ny fanantenanao aminao, ka mitondra hafaliana ho anao. Fantatro koa moa, ny famonjena izay lehibe indrindra izay nomen'Andriamanitra antsika, dia izay nataony tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy, izay namafa amin'ny fahaotantsika rehetra tamin'ny fahafatesany teo ambony hazo fijaliana. Mifaly sy miravoravo amin'izany ve isika? Sa sanatria mitoetra amin'ny alahelo hatrany noho ny fanamelohan-tenany amin'ny ota vitantsika? Mifalia riavana, fa nivonjena ianao, voafafan'i Jesosy Kristy ny fahotana izay mibebahanao. Ary zava-dehibe loatra amintsika izany riavana, malohana fampontsika an'Andriamanitra. Ny avatra manaraka eto dia ny hoe ny fitondran'Andriamanitra no mitondra fifaliana. Ny fitondran'Andriamanitra no mitondra fifaliana. Dia voalazo amin'ny 1:7 naran'i Jesosy, aza dia mahery fiteny avinavina, ary aoka tsy aloako ny vavanao ny firehariana, fa Jehova n'Andriamanitra ny fahalalana, ary izy no mandanja ny asa. Milaza indrindra ny fitondran'Andriamanitra izany riavana, izay hevitra hitondran'ny tsiraray, hiana teto nahazo dia niriny. Rehefa nilazany Elin'ny afatra hoe mandihana somatsara, ary omen'Andriamanitra isery anao ane izay nangatanao taminy, faly ihany, ka lasa nandeha, ary ny sakafo izy ka tsy nalahelo tarehy intsony, satria nanaiky ny fitondran'Andriamanitra, izay tsy nitondra loza fa fiadanana ho azy. Ny valy, ny vavaka, nahazo zazalahy ihany. Riavana malala, zava-dehibe ny fanekentsika ny fitondran'Andriamanitra, ny manjo sy ny fiainantsika. Fa zao, mitaky finoana matanjaka amintsika izany, dia ny fankataovantsika n'Andriamanitra. Fa izay rehetra ataony io antsika dia fitondrany asoa avokoa. Ny fitondran'Andriamanitra mantsy tsy mba fantatsika loatra, fa miatra vao mampiaiky. Ka inona ny rasana amintsika? Aza velan'ny tany ny hafaliana tolotrao, na ny antony hitomany fa hitako hatr'izao, tsy ho takatry ny saiko izay rehetra lahatrao, ny angatahako ry raiko, aoko ahatoky anao. Mahatoky ny fitondran'Andriamanitra ry havana malala, ary mifalia
fa nataony ansoanao zany na dia mifanohitra amin'ny fisainanao sy izay heverinao aza fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa soa izay tia an'Andriamanitra dia izay voantso araka ny fikasany rahateo. Ny havatra fahatelo farany menanao ry havana dia izao ny hoe ny herin'Andriamanitra no mitondra fifaliana. Ny herin'Andriamanitra no mitondra fifaliana. Hoy ny hita sy ny voalaza ao amin'ny 2:4-5 izay nitsongaina ny ilazana zany herin'Andriamanitra zany. Nambarany ihany fa tsy misy masina tahaka an'i Jehova ary tsy misy vatolampy tahaka an'Andriamanitra. Jehova hoy izy no Andriamanitra ny fahalalana ary mandanja ny asa. Jehova no mampalemy mahery, mame hery izay malemy. Andriamanitra no mame zanaka ny momba hoy izy ary manetry ny maro anaka. Izany rehetra izany ry havana no fahitany hianany Jehova. Ary mbola marobe nanohizany azy eo ambany eo rehefa mamaky ny tioan'ity toko ity sika ry havana. Ary zany ihany rehetra zany no manambara fa mahery Andriamanitra ka mahatonga ny fifaliany sy ny firavoravony. Ry havana malala, samy manana izay fifaliany sy reharehany ny olona. Misy mifaly fa tsy misy atahorana ny fahasalamany. Misy ny sasany mifaly fa betsaka ny volana. Ny sasany mifaly fa tsara ny sakafo. Ny sasany mifaly fa nahazo fitaovana samihafa. Ny sasany mifaly no nitoerana tsara notsidihana. Maloana ny lalao samihafa ihany koa izay natao ka mitondra fifaliana samihafa. Izany rehetra izany dia mety hitondra fifaliana tokoa saingy mandala ary mety hovidiana lafo koa aza. Fa anio ry havana, anio ny tenan'Andriamanitra no zanaina taminao dia mitarika anao hijery ny atsara ilay Jehova izay raintsika. Tiantsika, miara-monina amintsika ary manomana terinao antsika rahatrizay ka nanao antsika ho mpanjaka sy mpisorona azy. Izy ny tompon'izao rehetra izao, tompon'ny fahalalana, mampatanjaka ny malemy, loharan'ny zavatra rehetra ary ny heriny tsy mba miovaova fa maharitra mandrakizay koa. Izy ilay tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Tanteraka atao amin'i Jesosy Kristy ry havana zany rehetra izany. Koa raha izy no fotom-pifaliantsika dia azo antoka fa haritra mandrakizay fifaliantsika. Ny havatra lehibe nomenanao anio ry havana, ampitombonao indray ny finoanao dia izao: ny famonjen'Andriamanitra sy ny fitondran'Andriamanitra ary ny herin'Andriamanitra no anisan'ny loharan'ny-pifalian'ny olon'Andriamanitra. Ary raha izany natao dia tanteraka amintsika ny teny voasoratra ny amin'ny Salama 1:3-4 manao hoe: ary miravoravo amin'i Jehova ianao dia omenanao izay iriny fonao. Raisy izany ry havana, ho sakafom-panahinao indray, raisy izany mba hery ho anao, mba hinonao ny fifaliana ao amin'ny Tompo. Dia ho aminao ny fiadanana ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Iara ivavaka isika ry havana. Ry Tompo Andriamanitra io, ny saotra no ny teninao no raisinay androany. Eri-pinoana hoentinay miatrika ny zavatsarotra sy ny fanoganany fahavalo amin'ny endriny samihafa izany. Avelanao hifanatrika amin'ireny izahay, kanefa ao anatin'izany no anehoanao fa miaro anay ianao ka mampandresy anay amin'izany satria mpamonjy ianao, mpitondry ianao, mpampahery ianao. Mivavaka aminao izahay, mametraka ny zava-drehetra eo am-pelantananao. Taio ny fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara, ka ireo tompon'andraikitra rehetra, hatrany amin'ny filoha sy ny birao mpiara-miasa amin'ny rehetra, sy ireo mpanatanteraka rehetra, sekretera jeneraly, ireo tony, ireo mpiandraikitra foibe, ny sampanasa sy ny sampana rehetra, ny sinodam-paritany sy ireo mpitandrina ary ireo mpitoro ny filazantsara. Ahazo ny tolotsaina avy aminao, manao ny asa fanomponanao, ka hiara mandeha aminay, miandany aminay, sy mamonjy, mitondra ary mampahery ianao, dia tafio hery ho enti-mijoro ho vavolombelonao.
ho fahazavana eo anivon'izao tontolo izao, ary kely aina mitory ny filazantsaranao. Apetrakay aminao ny firenena misy anay, dia ny mpitondra sy ny vahoaka malagasy rehetra, mba hanaiky ny fahefanao sy ny herinao, fa ianao ny tompon'ny tany sy izay rehetra eo aminy. Taio ireo marary, fa ianao ny manam-pahefana nasitrana. Ataovy mahay mitodika aminao ireo, ary ampaherezy ny fianakaviana izay mikarakara. Hanana finoana mafiorina, fa mahay ny zavatra rehetra ianao. Atanjao ny fon'ireo azo ny manjo, mametraka ny fiainanay tsirairay eo ampelantananao izahay. Hainao ary fantatrao izahay tsirairay, ny olanay, ny fiainan-tsarotra noho ny zava-misy. Ataovy matoky ianao mandrakariva izahay. Ampy mizara ny fahasoavanao, koa tanterao izay mahasoa anay tsirairay Jesosy, miaraka amin'ilay vavaka nampianarinao anay. Rainay izay ny hira fa 2:30 sy 3:1 voalohany dia hitsangantsika rehetra. Raiso amin'ny finoana revana malala ny tsodrano izay atotra sy sinoana anaran'i Jesosy anao. Hitanao Jehovah ka hiaro anao, amamirapitra ny taviny aminao ny Jehovah ka mindra fo aminao, anahitra ny taviny aminao ny Jehovah ka menao ny fiadanana, hatramin'izo ndraiky ao mandrakizay. Amen. Mipetrary avana. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra